Tanajana Anandriamatoa filohan'ny kongresin'ny tetezamita mba anomboka ny lahatetry Rakotoavelo zany no anao ny kabariny andrim-panjakana voalohany narindra ny fenomanana. Rehefa fotoan-dehibe tahaka izao dia manakoako hatrany ilay hira hoe Zaniaro taio ny tanindrazanay. Hira vavaka ho an'ny tanindrazana izy ity, mitory ny fitiavan-tanindrazana satria arahantsika mahafantatra fa solotena ihany atao ny hoe eto iavoloha fa fifampiarabanny vahoaka malagasy iray manontolo amin'ny alalan'ny televiziona malagasy a ny eto iavoloha. Tsy ny televiziona malagasy ihany fa eo ny DIT ny rimage izay miara-misala miara-mampitantsika mivantana ny fampitana mivantana ny lanonan'ny asaramanitry ny taona vaovao 13/2020 eto iavoloha izao. Andrasantsika moa ny kabarin'ny filohan'ny kongresin'ny tetezamita izay izy hatrany no mitondra lahateny voalohany rehefa fotoana tahaka izao. Et après ce culte œcuménique, donc voilà, le président du Congrès de la Transition, Mame Rakotoavelo, qui ouvrira la série de discours des chefs d'institution. En attendant, donc, suivant tout de suite. Flouante des Amita, Siramatua, Mial Irazuel. André Matua, Premier ministre, les ben gouvernements dans Siumbuna Pirinina, Siramatu Vadin. Andriamatoa filohan'ny filankevitra ambonin'ny tetezamita sy ramatovadina. Andriamatoa filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana sy ramatovadina. Andriamatoa filohan'ny komity miaramila ho an'ny fiarovam-pirenena sy ramatovadina. Ramatoa filohan'ny voamiram-pirenena mahaleotena misahana amin'ny fifidianana mandritry ny tetezamita sy andriamatovadina. Ianareo masoivo vahiny sy solotenany fikambanany raisam-pirenena miasa eto Madagasikara. Ianareo rehetra olo-manan-kaja, sivily sy miaramila, tompoko lahy sy tompoko vavy. Araba ny tahin'Andriamanitra, sambasamba ampoky ny asaramanitra. Miara-misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny hery ka samy velonaina hiatrika izao taom-baovao izao. Mbola voaporofo indray fa eto ambanin'ny masoandro sy eto amin'izao fiainana izao dia fikasana sy tombatombana ny an'ny zanak'olombelona fa izy Andriamanitra no mpandahatra. Rehefa nifanjohy teny tokoa ny andro tonga ho volana. Rehefa nifandimby teo ny volana dia feno taona iray. Miazakazaka tokoa ny fotoana na dia tsy manatongotra ary. Diadina sahaty ny taona vaovao ka mahatonga antsika ho tafavory eto indray hifampiarahaba. Koa amin'ny anaran'ny kongresin'ny tetezamita manontolo izay any mpanjakana tarihinay no anolorana ny fiarabana momba mpiraritsoa ho anao sy ny manjanaka ao Andriamatoa filohan'ny tetezamita mahatatra izao taona vaovao 13/2020 izao. Miarahaba sy mirahasoa indrindra koa ho an'ny vahoaka malagasy akanavaka ny tenako na atsipaka iny taona 2020 lasiny ka nahatratra indray ny asaramanitra. Engane ka ho taom-pahatoniana sy fifaliana ity taona vaovao ity mba ho taonjiana ny fihavanana sy ny fifangatiavana marina. Ho taona ivoahan'ny Madagasikara amin'ny krizy ka ampandry fahalemana ny tany. Samia ambinin'Andriamanitra sy ho tahin-janahary isika rehetra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ararotiny ihany ny fotoana tahaka izao ilazalazana fohifohy ny zava-misy eto amin'ny firenena. Ety am-piandohana dia tianay ny mampatsiahy fa ny tonjota ivoahana amin'ny krizy aloha treto no heverina ho lalàna fototra mitondra ny firenena mampiombina antsika. Efa nekeny ny mpiara-mononatoka rehetra ary efa lasa lalàna rahateo dia tokony ho ajaina arak'izany. Miara-mahatadidy isika
fa ho tahorinina nirendrena ny prime ministra iraisana dia io tombozotro mihitsy no nambarany fa ho lehibe mpifehy azy. Dia raha manaiky nefa fa misy ireo andininy efa nitanterana tamin'ny oronizanyteny io. Anisan'ny lehibe amin'ireny ny fananganana ireo androm-panjakana. Kanefa na izany aza dia miariary tahaka ny tafika andrefa tanàna ny fisiany tsy fanajana ny andininy sasany eo aminy. Tsasa zay ny mamerina izany. Dia ny andininy fa enina ambin'ny folo fa fito ambin'ny folo ary faharoapolo izay efa niteraka resa be teto tamin'ny herintaona tahaka an'izao. Mbola hanterinay fa maro be ireo gadra politika miaramila ny mbola mijanona ny amponja. Tsy mbola tafaverina koa ireo sisitany politika sasany. Tianay ny manamarika etoana fa tsy hisy fifidianana andeha araka ny tokony ho izy eto Madagasikara raha tsy hampiarina aingana ireo andininy tonzotra ireo. Ankoatr'izay mbola tiana ihany koa ny manamarika fa ny tonzotra dia milaza fa ny ankolafy tsiraray ny mandolotra sy manala ireo mpikambana amin'ny androm-panjakana avy ao aminy. Tsy manana fahefana anakana ny fanapahan-kevitry ny ankolafy arak' izany lehibe ny androm-panjakana. Tsy izany velively nefa ny zava-misy ankehitriny fa lay tonzotra nambara ho lehibe no hitsakitsahana. Tsetsatsetsa tsy aritra ihany milazanay fa fony ny tenanay nanao sonia ny tonzotra tamin'ny anaran'ny mouvance Ravalomanana dia nekeny rehetra ka nahatonga antsika rehetra amin'izao toerana sy andraikitra misy antsika izao. Ankehitriny anefa raha mbola ny tenanay ihany manao sonia amin'ny anaran'ny mouvance Ravalomanana dia misy mahasamilaza fa hevitry mamindrakoto arivelo samirery izany. Dia gagy ianao izy lay fitenin'ilay olona anankiray izay. Miagoragora ny zotry ny raharaham-pirenena vokatra ireny toejavatra ireny. Tompoko lahy sy tompoko vavy, etsy an-danin' izany eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana, ankoatran'ireo asan-jiolahy miseho eny ambany vohitra sy eny amin'ny lalam-pirenena dia mbola mitohy sy toma mahazo vahana mihitsy tato ato ny fanafiana ny tampiadinana raha na fahafatesan'olona ety andreny vohitra. Very fanahy mbola velona tahaka ny valala voatango ny vahoaka malagasy ao anatrehan'izany. Tsapa ho nitety tokantrano tahaka ilay ray fotsibe misasakalina ny asan-jolahy ka tsy mba mitondra ny soavatsara fa mivimbona ny matesa-tena. Manarak'izany ito tontolo ny fandriam-pahalemana ity dia misy zavatra nahavariana ihany tamin'ny taona lasa teo iny. Ny arahantsika nandreny fanambarana fa tapitra ilay opération tandroka ary nolazaina fa nahafa-po ny asa tany atsimo. Mahagaga ihany anefa ny mieritreritra fa ilay lehibe ndralo everina ho tena rangory fototry ny hafa dia tsy misy filazana mazava hoe aiza ny misy azy. Voasambotra satsia maty sa velona. Lasa olo malaza ny taona 2020 mihitsy zany rehena bila izany. Na izany na tsy izany anefa dia matoy isika mbola afaka mifampiarahaba mpitoniana eto androany dia niezaka nanao ny asa ny mpitandro filaminana tamin'ny taona 2020 iny ka dia ankasitrahantsika izy amin'izany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, zahay eto amin'ny kongresy ny tetezamita dia manao antsoavo anareo amin'ny mpanatanteraka mba hijery akaiky ny laharam-pahamena ka andray fehipetra aingana sy matotra fa tena efa mijaly ireo vahoaka tsy mandadiarina tsy misahatra misorotra ny vidim-piainana ny fahefany vidy anefa mitotongana andro manalina. Raha ny voalazan'ny tonzotra moa dia ny fampandehanan-draharaha sy ny fanomanana ny fifidianana no tena asan'ny fitondrana tetezamita. Nefa naindray sika tovariana mitetika asa lavitrezaka tsy tokony ho asantsika akory ny vahoaka teny efa latsaka katerena ka mila tsika mahany olana zay manjady aminy ankehitriny. Azo ambara ho tsy azo hidivirana intsony angamba ny ataom-pifidianana ity taona 13 sy 2 arivo ity. Izany raha teo ny fanirian'ny maro
koa raha sanatrika hoe tsy mahavita izany isika noho ny antony zatsy na izaroa dia toa tsy azo eritreretina ny zavatra mety iseho eto amin'ny tany sy ny firenena. Adiditsika mpanao politika tsirairay avy noho izany no mametraka avo dia avo ny tombontsoa ambony ny firenena, ary tsy eto tsony angamba ny fotoana ifandresen-dahatra fa zava-dehibe tokoa ny fitondrana ny tany sy ny fanjakana zany fankatoavana iraisam-pirenena izany. Fifidianana vita tsara anefa no antoko izany. Misy adekiny nanao ny fanelanelanana ary nanaja izany hatrany ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Noho izany de tokony hajaina ny fanapaha-kevitra voakany fa izay no hitondra vahaolana hialana amin'izao krizy efa naheritra efa taona mianjady amin'ny firenena izao. Tsy afaka ionon'olo ny Madagasikara ka sanatria na ohatra ny Korea Varatra na firenena ray izay tsotononiko fa tsy maintsy miaina ao anatin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Aleo ampirimonany aloha ny ampody sy toerana zay mety hitondra ny firenena hivary mahakaty. Manaraka izany, maro be loatra ireo asa very mandritra ity krizy ity ka mampangiry firy ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Ny andraiky sy ny mpitondra fanjakana manko dia ny mandrafitra tontolo ahafahan'ny mpandraharaha manao ny asany amin'ny kalalahana ny tsaka ny sy andavaka. Hiteraka famoronana asa eto amin'ny tany sy firenena izany ahafahan'ny tsiraray mamelona ny ankonany amin'ny fomba mendrika sy ara-dalàna. Toa mifanohitra amin'izany nefa ny zava-misy eto amintsika satria ireo asa efa nananana indray no very ka niteraka fahasahiranana sy fahantrana eo anivon'ny mpiara-belona. Noho ny tsy fanajana ny zon'olombelona sy niteritery amin'ny asa fanaova gazety ohatra dia mbola tsy tafaverina indray ny ago azy nitondra asa anetsiny teto amintsika. Araraotina izao mampatsahivana ary aoka hazava fa noho ny fanovana tsy nanaraka ny raharaham-panorenana nisy teto amintsika ny nanavery ny agoa fa tsy hetsiky ny ankolafy zatsy na ny ankolafy zaroa zay vohizina eto zeroa akory aza atolaka amin'ny hafa ny alahelo ny revery asa. Adiditsika mpanao politika noho izany ny manao zay antanteraka fifidianana mangarahara malaka sy ekeny rehetra. Ilaina tokoa mantsy ny fanajana ny fotokevitra sy ny sotoavina demokratika. Tsy fifidianana mangarahara sy malalaka eto raha tsy voaro tsy misy latsaka ny zon'olombelona sy ny zon'ny vahoaka malagasy ary ny fahafahana maneho hevitra ankahalalahana. Ilaina sokafana tsy misy atakandro ireny aina manjery tsy miakina nakatina ireny. Mitaky fandraisana andraikitra feno koa nefa ny asan'ny mpanao gazety sy izay rehetra miasa amin'ny sehatry ny serasera. Tokony hanao ny asany ampahendrena sy ampamendrehana ao anatin'ny fanajana ny zosy ny voninahitry ny isam-batan'olona. Ny tsy famelana ireo lazaina fa mpanohitra hiditra amin'ny haino manjerym-panjakana moa izay tondroana fa hoe manely vaovao tsy marina sy mantarika fanakorotanana azafady araka ny filaza ministra tompony andraikitra dia tetika entina nampenam-bava sy amerenana indray ny unilateralisma endriky ny didijadona tiana atao. Andriamatoa filohan'ny tetezamita sy ramatovadiny tompoko lahy sy tompoko vavy, eto mpamaralana ny anjara fitenenanay amin'ny anaran'ny kongresy ny tetezamita dia manangy atsika vahoaka malagasy hijoro ka andray andraikitra amin'ny fanatanterahana izany fifidianana ekeny rehetra izany mba hahafahantsika maneho ankalalahana ny safiditsika amin'ireo zay tena tiatsika hitondra ny firenena malagasy. Mankasitraka antsika rehetra naharitra nyeno hatramin'ny farany, samy ahatratra amin'ny toana mpitsingenilenina avokoa ny antsika rehetra. Misaotra tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy.